Tafitao anatin'ny geopolitika ankapobeny fitondrana ankehitriny ny fanomezan-danja ny fampandrosoana ara d'Ukraine eto Madagasikara mitakezaka sy asa matopaika anefa izany hoe andriamatora Danoara Julien fantatra eo amin'ny fifandraisana iraisany pirene. Mitaky ezaka ara diplomatika lehibe ary fiaraha-miasa akaiky amin'ireo firenena vahiny ny fanirian'ny mpitondra ankehitriny ampiroborobo ny sehatra ara d'Ukraine sy ny fanomezan-danja ny sehatry ny fandrarana. Izay no nambaran'Andriamatoa Julien Radanoir, mpampianatra fifandraisana iraisam-pirenena. Noho izany dia ilaina ny fiasa aingana sy hitakiana vokany faran'izay aingana ho an'ireo maso ivoan'i Madagasikara manerana an'izao tontolo izao. Tsika izany raha miresaka diplomasia dia satria moa izany hoe ny diplomasia malagasy zany olo dia hoe metehatra amin'ilay hoe fampandrosoana sy resaka ara-toekarena. Ny diplomasia izany manana anjara lehibe indrindra ao anatin'ny fitondram-panjakana sy ao anatin'ny firenena anankiray. Izay hoe napetraka tamin'ny toekarena izay izany a ny diplomasia antsika. Dikan'izany a tokony hisokatra izany maromaro a ny masovoitsika dia hiasa. Masovoy izany a na ny ambasady raha ny tokony izy dia hoe miantso investisseur ohatra ny karazana hoe fitaratra anankiray amin'ny Madagasikara any ivelany. Zany hoe reny a no mitondra ny hoe inona ny lalàna no fehany eto Madagasikara amin'ny lafiny ara-pandrosoana zany a ara ekonomika raha anao investissement ianao dia inona avy ny tokony fantatra rôlin'ny ambassadeur zany amin'izao fotoana izao tokony ho izay zany satria ianao mitady fampandrosoana ary ny hoe ny croissance ekonomika dia ny investissement étranger zany ny tena mitsarika azy miakatra be karaha eritreritsika hoe 3% na 7% tokony be dia be zany ny investissement étranger tonga eto Madagasikara. Rôle moteur zany ny ambassade any ivelany zay tokony ianao an'izay asa izay. Zany hoe mampafantatra an'i Madagasikara tena hoe dans le sens dans le bon sens du terme ny hoe vendre Madagasikara à l'extérieur. Zay mihitsy zany ny tena atao de hoe inona zava misy eto Madagasikara tsika manana arena kibontany maro de maro zay fampitadiavana eran-tany zay mahaliana ny olona ohatrany tsy voaparitaka izany zavatra izany. Fa mbola tafiditra ao anatin'izay fiaraha-miasa Madagasikara amin'ny any ivelan'izay ihany dia nanamafy Andriamatoa Julien Radanoir fa ilaina ny fisokafan'i Madagasikara amin'ireo firenenana manana ny maha izy azy indrindra amin'izay lafo ny fandrarana izay. Ny fandehany izany dia izao Madagasikara tokony hivelatra amin'ny rehetrarehetra raha n'izany diplomasia izany dia tokony hoe miankina amin'ny facteur géopolitika sy géostratégika ny firenena anankiray. Diplomasia antsika nefa andrasatra amin'izay ka hatramin'izao tsy nisy fijerevana an'izany dia izay ny mampalelo amin'ity Madagasikara ity satria tsika ti amin'ny ranomasombe indianina manana atoa manana zavatra angezaibe ho atrehana sy ampandrosoana amin'ny Madagasikara. Australie fotsiny izao ny Australia tsika nge ny australianina nge une partie de l'Australie aty amin'ny océan indien une partie amin'ny pacifique. Ny politika ny australianina amin'izao fotoana izao dia hoe look west east west ity océan indien zany raha mijery ny karte tsika dia zany hoe izy zany efa izay ny asany izay ny ao anaty diplomasia tokony tsika zany akan'izay persa tandevan'ny australianina izay. Australia anisan'ny premier investisseur ao Maurice manina tsy eto Madagasikara nefa Maurice tsy manana ninona firy fa eto Madagasikara feno ny arena kibontany fanahoana tsika nefa izy manana multinational be dia be ny australianina. Jereo ary tsika ireny efa tamin'ny andro taloha ary zany australianina fahatelo ny reconnaitre ny régime andriamatora valomanana voalohany a Etats-Unis faharoa Suisse ary fahatelo ny australianina misy dikan'izany ary nandefa izy ambassadeur teto amintsika tsika tsy nandefa ininona tany aminy vena indray izao efa manao appel du pied be dia be ny australianina mbola tsy taitrytsika nefa raha jerevana ny hoe carte géopolitika na géostratégie géostratégika amin'ny Madagasikara anisan'ny tafiditra ao anatin'ny australianina ary tsika mba hiquilibrena ny puissance aty amin'ny océan indien dia tokony anana fifandraisana be dia be mihitsika amin'ny australianina amin'izay tsy ao ambany vahoana firenena anankiray intsony Madagasikara. Anisan'ny andraindraina hitondra vokatra bebe koa amin'ny fampiroboroboana ny sehatra ara-toekarena ny fifahinanan'ny filoa eran'ny zonary mampianina ny Etats-Unis erahany amin'ireo filoham-pirenena afrikanina maro samihafa.